Sahirana ireo tantsaha noho ny fandalovan'ny rivo-doza izay niteraka tondra-drano ka nanimba ny vokatra. Misy arak'izany ny fanohanana ireo tantsaha traboina ka ireo avy amin'ny sehatra tsy miankina no nanolotra vary sy zezika ho an'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana entina anohanana ireo tantsaha. Namely mafy ny fasitra maro teto Madagasikara ny rivo-doza tsena izao izay nandalo farany teto amintsika. Nareo fasitra tsy nandalovany mivantana azy dia nitondra fahaizana noho ireo rotsak'orana be nentiny ka niteraka tondra-drano ary simba ao anatin'izany ny fambolena. Ankoatra ireo toana ara-tsakafo efa nentin'ny fanjakana ho an'ireo olona traboina dia tsy manadino ireo mpiraitanindrazana aminy misedra olana ihany koa ny avy amin'ny sehatra tsy miankina ka manohana ireo tantsaha mba hahafahany miarina indray ka vary safiotra milanja 5 taona sy zezika milanja 5 taona no nomen'ny STOIS ny UN Group ho an'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana entina manohana ireo tantsaha traboina ireo. Nisy efa ataontsika hoe dingana voalohany tamin'izay toana nataony ny sehatra tsy miankina ary indrindra moa ny groupe STOI izay nahatrapa ny fahavoazan'ireo mpiray firenena dia namaly ny antso tamin'ity ilay mitoraka ity dia ny ampy ireo sehatra tsy miankina hafa ao amin'ny misehatra eo amin'ny fampiroboroboana fambolena ny vary safiotra dia ny UN Madagascar fanome tanana amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ireo rotonto ireo amin'ny fahatsapany ihany koa ny tokony anohanana ireo malagasy any amin'ny ireo faritra izay voan'ny rivo-doza Tsenesoto eo ka akoatra ny anam-pamokarana izay hoentin'ny ministera fambolena sy fiompiana dia misy koa ny zezika 5 taona avy amin'ny groupe FCOI ary ny vary fotsy ho fanampiana an'ireo fianakaviana traboina avy amin'ny UN Madagascar dia tsara manamarika fa miezaka hatranotsika hijery ifotony izay fahavoazana any amin'ireny faritra ireny dia anohana ny tantsaha mba hiarena indray ary hiverena ny roso amin'ny fambolena indrindra moa ny fambolem-bary izay foto-tsakafontsika malagasy dia anatsarantsika mandrakariva ny tandrona dia ny amin'ny velon-drano fahasivy napetraky ny filoham-pirenena ny hatratrarana ny fahafitantenan-tsakafo fa tsy hoe sanatria nisy ny zava-nitranga tamin'ireny fahasimbanny tanimbary maro tamin'iny sy rivo-doza Tsenesoto iny dia sanatria hoe iravoravo tanana fa tena mba ampahery sy anohana ireo tantsaha namantsika ahafahandray miverina miatrika ny fambolena arak'izay tratratsika eto ministera ny fambolena sy ny fiompiana amin'izany fanampiana izany. Ahafahana mampirisika ireo tantsaha hamboly hatrany no isan'ny tanjona ao anatin'izao. Tonga izahay avy aty amin'ny sehatra tsy miankina satria tondra rano sy ny vary isika ka mifameno. Dia ao anatin'izay indrindra tonga izahay manolo tanana mitondra fanampiana ho an'ireo traboina any amin'ireny faritra ny aran'ny rivo-doza Tsenesoto iny. Ny fanampiana nentinay amin'izao takariva izao dia vary safiotra milanja 5 taona izay vokarina eto Madagasikara izay moa dia tafiditra indrindra amin'ny fiaramiasa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana sy ny sehatra tsy miankina amin'ny alalan'ny groupe vondrona STOI sy ao ihany koa ny orinasa UN Madagasikara izay fantatsika tsara fa ny UN Madagasikara no ray nahitanan'izany vary safiotra izany. Mifanoana arak'izany ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana ahafahana mijery sy manampy ireo mpiraitanindrazana.